Fa tany ny telonjato hektara kosa no anjariana ao anatin'ny tetikasa exode urbain. Tany izay tsy fidim-bola fa atolotra mamam-poana ho an'ireo izay maniry ny hisitaka ny renivohitra ka anorina tanàna vaovao. Eo ampanomanana indrindra ny fandaminana izay ho atao eny amin'io tanàna vaovao io ny fikambanana izay loharano ny koeran'ity tetikasa ity. Saika isan'andro no misy ny fivoriana eo anivon'ny fikambanana, izany dia natao indrindra hifandaminana ny amin'ny fomba fiainana sy ny sosialy eny amin'ny tanàna vaovao izay ho aorona. Androan'izao dia ny amin'ny tsena no fampidiniana, ny tsena izay ho anisan'ireo fotom-piveloman'ireo mpifindramonina. Nanaraka izany ty raim-pianakaviana ity, tombontsoa lehibe ho azy ny fisian'ny toerana izay azo maimaim-poana. Efa nanamarika hatrany am-piandohana fa tsy resaka fivitanana tany le izy fa fanolorana tany zany izy zany amin'ny ankapobeny a noho ny fahitana fa lasa atsarotra be ny atro tany eto amintsika miteny izy hoe le fahavonana tokoa zany ao anatin'le hoe mba hoe hifindamonina mba hitsery fiarahamonina vaovao zany satria efa raha malala ihany koa zany etandrenivohitra fa rehefa mitanao ihany fateriterin'ny toerany e. Manamafy izay mahamaimaim-poana ny fahazoana tany izay ny filohan'ny fikambanana mahery ny telonjato hektara no hoazariana ho an'ny tetikasa exode urbain ho an'ireo izay maniry ny hisintaka ny renivohitra. Dingana roa lehibe izay no vita tamin'ny fizarana ny tany, andihany roa no efa nahazo ny anjarany tamin'ny tetikasa exode urbain, roso amin'ny fanajariana iray manontolo izy ireo mandra-piandry ireo mpisoratra anarana manaraka. Eo amin'ny tontolon'ny asa indray kosa, tsy mazava amin'ireo mpiasam-panjakana mivondrona ao anatin'ny fivondroana ben'ny sindikan'ny mpiasam-panjakana malagasy ny paikady entin'ny fanjakana manatontosa ireo fampanantenana nolazaina tamin'ireo mpiasam-panjakana talohan'ny fifidianana. Angatahan'izy ireo arak'izany ny fampidirana fandrotakarama sy ny fametrahana ny marikarama mba ho ao anatin'ny fandiniana ny lalàna mifehy tetibolam-panjakana. Mahatsiaro tenao ataon'ny fitondram-panjakana Anjorombalina ireo mpiasam-panjakana ao anatin'ny CSAEM raha ny nambaran'izy ireo androany. Teboka efatra lehibe mikasika ny asam-panjakana amin'ny ankapobeny notakin'izy ireo dia ny famerenana ny fisondrotana 100% izay efa fandray isaky ny voalohan'ny taona. Eo ihany koa ny fanatanterana ny marikarama tokana ho an'ireo amperinasa sy ireo misotro ronono. Ny fanafoanana ny fakana hetra 500% amin'ny karaman'izy ireo ary indrindra ny tsy ampiasana intsony ny mpiasam-panjakana ho fitaovana politika. Marina izany, ny hetsika aloha dia tsy maintsy hisy e. Raha ohatra moa ka tena mba tanteraka ireo tombontsoa ohatra hoe ny grandisseur unika sy ny marika ramatokana sy ny fanatanterahana ireo fandoavana an'ireo tambikarama rehetra ireo, ny hetsika goavana ao ataonay dia fisaorana ny fitondram-panjakana. Misaotra azy, enganeka ho izay no izy fa rehefa tsy ho tafiditra kosa fa fanaovana tsinotsinona ny mpiasam-panjakana tsy misy na ny 10% na ny fieritreretana akoran'io grandisseur unique io na ny fanakalozan-kevitra dia mino marimarina fa tsy hipetrapetrapotsiny amin'izao ny mpiasam-panjakana fa tsy sanatria akory hiandry ny fampikatsoana ny fitantanan-draharaham-panjakana na ny blocage de la machine administrative sanatria ozy a satria fantatsika fa ny misy faharetana niza misy fetra ny faharetana. Angatahan'izy ireo araka izany ny fampidirana fandrotakarama sy ny fametrahana marikarama tokana mba ho ao anatiny fandinihana ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana. Eto an-toerana ihany isika iresaka indray kosa ny teknôlôjia. Na dia tsy mbola misy betsaka eto amintsika aza ny fampiasana ireo teknôlôjia vaovao momba ny hita sy ny serasera izay efa miroborobo maneran-tany dia tsy manaiky lembenana amin'izay ihany koa ireo enjeniera malagasy. Iray amin'ireo teknôlôjia vaovao momba ny hita sy ny serasera ny cloud na ny teknôlôjia fitehirizana ireo zavatra ilaina sy fampiasa ety an-tany eny amin'ny rahona na any an'aninaninany raha araka ny fanazavan'ny enjeniera malagasy iray. Misy karazany roa izany dia ny cloud privé sy ny cloud gouvernemental. Na dia efa maharaka ny fisiana izany ka miezaka manjifa izany any amin'ireo orinasa vahiny azy isika amin'ny alalan'ny fampiasana ireo serasera isan-karazany toy ny Facebook, chat sy ny maro hafa dia tsy mbola mimokatra izany kosa. Izany lesoka lehibe tokony harenina izany ho hiatrany ity enjeniera malagasy ity satria mila tosika avy any amin'ny fitondram-panjakana malagasy ireo manam-pahaizana ho any informatika sy ny tontolo ny teknôlôjia vaovao momba ny hita sy ny serasera. Azona tombony betsaka ny fampiasana sy famokarana azy io. Ankehitriny, rehefa misy ny teknôlôjia dia aingana daholo ny zavatra rehetra atao.
raha isika votsany tsotra kely resaka fantatra reo fa ny vokatra avy any ny vidim-bokatra, ny vidin'ny fambolena, vidin'ny tsaramaso, ny vary a rehefa mivory ny chambre de commerce et de l'industrie miresaka hoe ahoana ny izy ny afahana mikontrôle afahana mandrindra ny fahatongavan'ny vokatra dia lasa daholy ireo olona rehetra avy any amin'ny région tsirairay avy any amin'ny commune miandra an'ireo tonga eto Antananarivo andeha hivory a ny vola lany a tsy haipesipesenina nefa ny zavatra tapaka hitovy ihany raha ohatra ka centralise ireny donnée ireny a naparitaka manao videoconférence et cetera nomarianyity enjeniery ity rahateo fa toro fitaovana fampiasa andavanandro dia azo antoka ny fiarovana ho an'ny cloud eo amin'ny lafin'ny teknika fa ny fiarovana amin'ny maha olona no mampisalasala nisy androany ny fampafantarana sy fandresen-dahatra nataona orinasa taiwanais iray antsoina hoe Vistron ITS ity nitiky momba ny cloud ity tamin'ireo mpandraraha malagasy resadresaka izay nokarakaraina ilay fikambanana malagasy naantsoina hoe mouvement na ny mihetsika ny olona manana vinao Madagasikara tetsy amin'ny lapanytanàna tetsy Analakely fa iverenantsika kely ny fandalovan'ny Floera Jaunarimampianina tany Fianarantsoa ankoatra ny lahateny izay efa enontsika teo dia atao anatin'ity fitsidiana ity ihany koa no nanamariana ny fanokafana ireo fotodrafitrasa isan-karazany tsindrindaona ny ahitan'ny filoham-pirenena Era Jaunarimampianina ny vahoaka teto Fianarantsoa any ka vao maraina dia efa tazana ny tondra saina sy ny lahatra teny amin'ny lalana andehanan'ny filoha izy ireo tamin'ny 100 ora atoandra nefa no nigadonan'ny filoham-pirenena teto amin'ny seranam-piaramanidina Fianarantsoa niaraka tamin'ireo delegasiona samihafa rehefa avy teo niazy ny renivohitra ny tenany tamin'ny tsikitsiky sy orakoraka ary ofaofa tana no nitsenan'ireo mpony ny Fianarantsoa ity filoham-panjakana malagasy ity tsy ambaka izany koa ny orakoraka izay nasetrin'izy ireo fitsidiana faharoa izay ataon'ny filoha eto Fianarantsoa izao ka nanombohana izany ny fitokananareo fotodrafitrasa ISST na ny Institut Supérieur des Sciences et de la Technologie eto Amboloboka ISST izay manofana ireo mpianatra amin'ny fanamboarana divay fa Fianarantsoa afa ihany tompokarazo tompokavy eto amin'ity Fianarantsoa ity no nametrahanay ny vato fantsiky ny hazakazaka ampandroso ty firenena tya Fianarantsoa anisany nampandraisanay tompokilasy tompokovavy taorian'ny fitokanana natao teo Amboloboka dia nitotodoto amin'ny oniversité Andrianjato nitokanareo fotodrafitrasa maro teto an-toerana ny tenany anisan'izany ny trano fianarana faculté des sciences sy fitantanan-draharaha eto amin'ny oniversité tamin'ny lahateny izay nataony nilazany fa oniversité modely ny oniversité eto Fianarantsoa ka rariny indrindra ny anomezana fitaovana sy fotodrafitrasa ho an'ireo mpianatra teninay mbola tsy nangataka akory izay ny efa fantatra andre matofoloa fa rehefa niditra tare amin'ilay institut vaovao izay nijerena teo a fantaniko voalohany hitra nyvaravarana dia aizany sezy satria tsy hitsangana isika mianatra fa dia mpampianatra ihany angamba no afaka mitsangana rehefa mampianatra ka noho izany dia izao anytolotra ny seza sy ny latabatra rehetra izay entina hiasa ao amin'io sekoly io a raha matoministra ho atolotra iampitiavana izany moa zany namarina ny fitsidiana io folakandro io ny fametrahan'ny vato fototra teto amin'ny kianjany ampasambazaha tsy mijany eto nefa ny fampandrosoana ho ny filoha fa mbola hitohy ho pirofin'izany namaly ny fangatahan'ireo mpony nataony io ny tenany ny lanonana rehetra androany dia nafanain'ireo mpanakanto malagasy malaza avokoa fa mbola betsaka kosa ny zon'ny ankizy tsy voaja eto amintsika sehatra iray ahitana soritra izay tsy fanajana ny zon'ny ankizy izay ny fampiasana azy ireny sahady na dia mbola tsy ampitoana azy nanamarika izany indrindra ny UNICEF tao anatin'ny fanadihadiana izay nataony tamin'ny taona 8 sy 2 arivo fanadihadiana mikasika indrindra ny ireny sy ny zaza
Araka ny fanadiadiana mikasika ny reny sy ny zaza, nataon'ny UNICEF tamin'ny taona 2020, anisan'ny sehatra ahitana taratra ny tsy fanajana ny zon'ny ankizy ny fampiasana azy ireny. Ho an'i Madagasikara, saika efa miroso eo amin'izay sehatry ny asa izay ny 350 isanjato ny ankizy eo anelanelan'ny 50 ka hatramin'ny 70 taona, iray amin'ireny tsy lavina. Efa nianatra ihany izy teo aloha saingy niato no ny tsy fahasalaman'ny reniny. Sahariary ny zanaky mamana eo an-tsaronay fa zokinay anankiroa lasa manambady daholo. Dia amin'ny atao inona sy volaza aminahy? Anampiako akolazy amin'ny heritaona sy mba hivelombelomanay. Fantatria tsy lavina tsara fa zon'ny ankizy ny mianatra ary izany indrindra no mahatonga azy amina vinany hiverina hianatra indray amin'ny taona ho avy. Ny zon'ny ankizy fantatra ao a, dia milalao a, dia mianatra. Nany an'ny tena tiako izany sady mivarotra mianatra. Ny lazy tsy lavina fa tsy menatra ny ankizy namana izy na dia miasa sahady aza amin'izao taonan'izao. Tsy mianatra fa mangalatra ihany ny ratsy. Ankoatra ny fampiasana zaza tsy ampy taona, voamariky ny UNICEF tao anatin'ny tatitra tamin'ny taona 2020 ihany koa fa voasokajy ho laharana fahaefatra i Madagasikara manerantany amin'ny fahatarany ny fitombonan'ny zaza. Ny antsasaky ny zaza latsaky ny 5 taona rahateo no tsy misakafo ara-dalàna eto amintsika. Voaresaka ao anatin'io tatitra io ihany koa ny zoan'ny ankizy eo amin'ny lafin'ny fahasalamana. Sikaritra fa ny aniena ny tahan'ny zaza latsaky ny 5 taona vita vaksiny. Raha natratra 550 isanjato izany tamin'ny taona 2020 dia niena ho 830 isanjato ny taona 2020. Eo amin'ny lafin'ny sosialy hatrany dia fanamby ny ministeran-drano ny anafoana tanteraka ny fanaovana maloto ankalamanjana amin'ny taona 2020. Mbola manodidina ny 570 isanjato ihany rahateo no mahazo rano fisotro madio sy manana kabone manara-penitra eto Madagasikara. Taorian'ny fanamariana tamin'ny fomba ofisialy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny lavapiringy tany Miarinarivo, nisy ihany koa ny hetsika ara-panatanjahantena natao teto andrenivohitra fandaharam-potoana izay sokajiana hatrany ao anatin'ny fanentanana ny be sy ny maro amin'izay fampiasana kabone manara-penitra izay. Arak'izany, ankoatra ny amboara dia anisan'ny loka nomena ny ekipa izay mandrombaka ny fandresena ihany koa ny bandasha manodidina ny 50 hatramin'ny 70 isanjato ahafahana mividy kabone foseptika ho arantsika ary ny fanampanazavana miaraka amin'ny talen'ny serasera avy eo amin'ny ministeran'ny rano. Maro ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fampiasana lavapirinika ny antony anaovana an'izao lalao ara-panatanjahantena izao, fa ny tena tany dia anentanana ny olona ampiasa ny lavapirinika ma tsy amin'izao andro maneran-tany izao ihany a, fa amin'ny fiainana manontolo mihitsy. Io moa izany dia misy karazana mesazy na hoe hafatra izany tafita ao anatin'izao zavatra, afaka nanao lalao ara-panatanjahantena hafa tsika hoe tamin'ny toerana hafa tamin'ny fotoana hafa, fa izao izany dia nety indrindra ampidirina ao anatin'ilay fankalazana izany izy mba hiantefa bebe kokoa amin'ny olona hoe zava-dehibe ny fampiasana lavapirinika. Eo amin'ireo vaovao avy any ivelany indray kosa. Toe-javatra manahirana ny Etazonia amin'izao fotoana ny fifindramonina indrindra ny avy any amin'ny sisitanin'ny Meksika maniry ny anatsara izay rafitra mahakasika ny fifindramonina izay ny filoha Amerikana Barack Obama ka nampahafantatra ny fanavaozana izay hoentiny. Voankasika izay fanavaozana izay indrindra ireo mpitsopinenana izay mahatratra 5 tapitrisa. Mahatsapa ny filoham-pirenena Amerikanina Barack Obama fa tokony asiam-panavaozana ny rafitra mikasika ny fifindramonina any Etazonia ary izany no nahatapa-kevitra azy ampahafantatra ireo fepetra vaovao ho raisin'ny fitondram-panjakana Amerikanina mikasika n'izay fifindramonina izay. Fepetra hoentiny indrindra miady amin'ny fahamaroana ireo mpitsaoponenana izay mahatratra 5 tapitrisa eo ny isany, izany hoe manodidina ny antsasaky ny isan'ny vahiny tsy ara-dalàna mipetraka ny Etazonia. Raha nipetraka teto Amerika nandritra ny 5 taona mahery anareo hoy ny filoha Obama ka mizaka ny zom-pirenena Amerikanina ny zanakareo, dia aza manahy fa afaka mitoetreto anareo mandritra ny fotoana voafetra rehefa voalohanareo ara-dalàna ny anjara hetra tokony alohanareo. Ho an'ny repoblikanina izay manohitra ny filoha Obama dia fanapaha-kevitra tsy manaraka ny lalàm-panorenana any Etazonia sady maneho ny fanararaotam-pahefana izao ataony Barack Obama izao. Ankilan'izay anefa,
misy ny olona mankasitraka ny fanapahan-kevitry ny filoham-pama. Anisan'izany ireto olona ampolony mahery ireto izay tonga teto anoloan'ny Maison Blanche. Misaotra ny filoham-pama ao sy ny ankohonako. Io no teny filamatra izy ireo. Iny ihany koa no entsika hiady kely afaka fotoana fo isika hiresaka ny fahaizay misy ihany koa ny tranga sy ny asolita. Aoriany dokam-barotra.